Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alarobia 3 septambra 2025 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alakamisy 4 septambra 2025 amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana amin'ny avy ny alon-drano. Na izany aza dia entanina hatrany isika mpampiasa ranomasina mba ho malina hatrany. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, ny tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanorana tandrifin-drahona indrindra ny alina, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe na Airy ny ranomasina, avon'ny onjy 2 hatramin'ny 3 metatra isan'ny rano avy atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana malefaka miatoato ny any avaratr' i Toamasina. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, andinany 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Manoratra ny Taolaniaro, andrahona mitsitokotoko, ho avy atsinanana, na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora ny any atsimon'i Vangaindrano, Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja andinany 1,5 metatra. Taolaniaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray rehefa manarafitra ny morontsiraka, indrindra ny alina. An'Onjabe na Airy ny ranomasina, haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra, hahatratra 3 metatra indraindray. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 hatramin'ny 50 kilometatra isan'ora ny any amin'ny tendrony atsimo, Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hibaliaka ny masoandro. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hihelina ho avy atsimo ny alina sy ny vao maraina ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja andinany iray metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na avaratra andrefana kosa ny tolakandro ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. An'Onjabe ny eo anelanelan' i Mahajanga sy Analalava ka hahatratra 1,5 metatra ny haavon'ny onja. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny any amin'ny tendrony avaratra sy ny manakaiky an'Analalava ka ho 20 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny any an-kafa ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho tona adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja adidina ny 4,5 metatra.